Andraso aloha an, aza avadika, mendrika ny fahombiazana ianao. Ataovy ity vavaka ity an, hanampy ny orinasanao an sy izay kasihan-tananao dia hahomby. Hivavaka tsika tompoko. Nofatsihana ny tanan'i Jesosy mba ireo izay kasihan-tanako dia mahomby. Mahomby ny tetikasako rehetra, ny fanadinana rehetra ataoko dia mahomby. Ambarako fa rehefa mametraka dossier aho dia ekena zany. Ambarako ny fahitam-pitia eo amin'ny fiainako amin'ny anara-maherin'i Jesosy. Rehefa manangana trano aho dia ho tafatsangana hatramin'ny farany. Rehefa manangana orinasa aho, mahomby izany. Ary ho avy ny mpanjifa amin'ny faritra rehetra. Mahomby ny zanako. Tsy anjarako ny tsy fahombiazana. Mahomby aho, tafita aho. Ambarako amin'ny anaran'i Jesosy fa ny voan'ny tsy fahombiazana dia potika tanteraka eo amin'ny fiainako. Mahomby daholo izay rehetra ataoko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Dia manasa anao aho hizara ny video satria maro ny olona mila vavaka. Tahina manokana tompoko.